Jésus, alléluia. Alléluia, alléluia, tsara ny tompo. Ho an'Andriamanitra reny voninahitra mbola nanomezany fotoanantsika mivory sy manatrika ny présencen'Andriamanitra mahafinaritra. Betsaka ny famafo eto ambony tany, betsaka ny marary tsika mitenjo depuis tsika nanandratra sy nideran'Andriamanitra. Tsy fantatra firy accident eto ambony tany zao. Tsy fantatra isan'olona mitaintaina ho velona sa ho faty. Tsy fantatra isan'ny olona ao anatin'ny zavatra tsy eritreretintsika fa isika dia nomen'Andriamanitra, navan'Andriamanitra zao lahady zao manompo anazy mivory mampafantatra momba anazy ny tompo. Sasany matory fa vizaka ny boîte de nuit zay tsy tondra anazy ho aiza fa isika manompo an'Andriamanitra. Fitiavan'Andriamanitra daholo zany. Alléluia. Merci Seigneur. Alléluia. Ho an'Andriamanitra rery ihany ny voninahitra mbola natateraka an'izao fotoana zao. Alléluia. Alléluia. Akory aby tsa. Eny ary fa maka fitoerantsika hian'ny tenin'Andriamanitra. Afantatra zavatra anankiray tsy dia fahintsika isika. Afantatra ny fomban'Andriamanitra isika. Afantatra ny tenin'Andriamanitra. Afantatra ny sitrapony. Jésus. Isika rehefa manao zavatra, parfois tsika tsisy atao manao zavatra divertissement fiantsonana azy amin'ny teny vazaha. Parfois tsika mitsangatsangana juste tsisy atao dia mba manala ahoana moa zany maka rivotra. Ahoana koa zany isika parfois tsisy atao betsaka e. Fa Andriamanitra rehefa tsisy atao misy vokatra mivoaka foana zay. Andriamanitra rehefa manao zavatra misy dikany foana. Andriamanitra zany na dia milaloha, bon le terme milaloha dia izy fa tsy ekeny be sy ny maro, misy vokany foana. Rehefa Andriamanitra zany mba midivertira zany, matalanjona foana ny zavatra ataony zany. Il faut bien comprendre an'izay. Donc Andriamanitra raha ny antsoantsika ao raha. Raha Andriamanitra au moment izy miadaladala ny antsoantsika ao raha. Mariana fa au moment juste Andriamanitra nanalaza ny kitihantsika hoe au fait tsy dia mifanalavitra anahy ihany ty olona ty. Bref, azonao angamba ny imazin'izany. Fa ny adalan'Andriamanitra ozy ny Baiboly. Na dia ataontsika hoe tena adalany fa indreny zao tontolo zao. Ny faiblesse-n'Andriamanitra dia moatra lavitra noho ny bomba nucléaire atambatra eto ambonin'ny tany. Faiblesse-ny. Baiboly miteny an'izany. Mariana fa tsisy faiblesse izy. Fa bon, zay moa juste hoe pour comprendre zany hoe zavatra tena ambany amin'Andriamanitra ambony be amintsika. Dia imagineo zany raha tsy manao repos izy fa tena manao musculation zany dia est-ce que on peut imaginer fa Andriamanitra manao musculation? Raha ohatra ka ny tena faiblesse-ny zany tena hery be. On n'arrive même pas à imaginer le tout-puissant. Donc natsony isika pour un but. Dieu a fait toutes choses pour un but ozy ny Baiboly. Misy antony ny antsonanao, misy antony ny antsonanahy. Misy sitrapo ny tompo. Isika olombelona koa misy sitrapo. Resaka commandement, ny resaka précepte, ny resaka inona koa moa zany
statuen'Andriamanitra, souveraineté de Dieu. Tenin'Andriamanitra. Inonareo tsara ty. Et comprends bien ty zatra resahako ty. Matthieu 15:8. Ce peuple m'honore des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. Bon, ino hoe fa tsy verenany tantara fa hypocrite zany vahoaka an'Andriamanitra l'époque zany. De tamin'ny Malasimo zany raha ray ah, si je suis Dieu ozy izy, aiza ny haja sy ny voninahitra ohatran'izany. Donc ny vahoaka zany voilà, ce peuple an'io malgré tout miracle sy ny fanafana nataon'Andriamanitra zany zay zany natao hoe tafiditra ny esprit de familiarité bof Andriamanitra. De hitanareo ohatra ny tadidinareo ngambiny hoe inona ny antson'Andriamanitra antsika, satria tsika tsy vahoakany, satria tsika nijaly. Zanaka ao an-trano zany Israely zany mamboly voky tsy mamboly voky. Niala tamin'ny désert zany zareo bof milatsaka le mofo. De gadra zareo malgré ny désobéissance ny zareo de fantatry le génération taty aoriana hoe Andriamanitra tsy mivadika amin'ny teniny. En quelque sorte ohatran'izany zany le mentalité zany. Donc bof de toute façon na inona ataonay zay le vahoaka voafidy, zay le zanaka. Zay zany le anona zany de rehefa avy eo zany inona tadiavan'Andriamanitra zany après Jésus zany naka zaza mpitsindroka poubelle izy. Tadidinareo ny fampianarana iny. Naka zaza mpitsindroka poubelle izy de nomena chambre, de nomena PlayStation, de nomena voilà fromage sy ny tariny. De rehefa avy eo le zaza am'izay mantsy manaja kokoa le zazany adoptena par rapport ny zanaka ao an-trano. Sa tsy zay? De nous voilà zany. Zaho zao ohatran'izany ny fiainako, nijaly ah, nijaly be ah, tsisy fahasambarana, tsy natsapa fitiavana ny manodidina fa nanambany anahy daholo. De rehefa avy eo am'izay un jour za natsapa fitiavan'Andriamanitra tato am-poko hoe ay nisy nity anahy kay teto ambony tany fa tsy fantako dia Jesosy Kristy ny anarana. Zay zany mahatonga ny vahoaka zany ce peuple m'honore des lèvres zany. Fa gentilisa zay ny kitian'Andriamanitra, olona tsy destiné amin'ny famonjena zany, tsy destiné ho choisi zany, fidin'Andriamanitra mafy kokoa zany reconnaissance zany ho an'olona anankiray anan'olona 200 millions ny trosa. De rehefa avy eo le tompony vola miteny hoe tazomo anao ihany le 200 millions par rapport hoe zany anan'olona trosa 5000 francs. Aiza ny reconnaissance ambonimbony. À moins que mitapo le nanan'olona trosa 200 millions, mila invitena amin'ny restaurant izy. D'ailleurs volanao ihany ny pays anazy ko fa volako. Voilà, ohatrotra zany. De toute façon tsika mandeha comme ça, mbola Andriamanitra ihany pays zavatra zany tena marina. Donc zay zany. De jerevanareo tsara am'izay ty pour bien comprendre ny statut ny resaka le commandement zany. Psaume 111. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Ty la crainte ty zany tsy mitovy am'le un Jean hoe la crainte n'est pas dans l'amour. Azavaiko anareo tsara ty verset anankiroa ty. La crainte de l'Éternel zany rehefa jerenareo amin'ny teniny hébraïque zany ira le izy, verifienareo zany. Zany hoe crainte eto zany zavatrafa mihitsy. De amin'ny 1 Jean 4:18 jerevanareo tsara, la crainte phobos ndray eto n'est pas dans l'amour. Zany hoe tsy mitovy zay zany averiko hoe rehefa misy verina miteny verimbena mila jerena. N'est pas dans l'amour, mais l'amour parfait bannit la crainte.
raha ohatra zany tsy mandinika an'ity zany le olona l'amour tenen'Andriamanitra zany lasa tsy manana crainte de l'éternel indray azonareo simple be zay car la crainte suppose un châtiment et celui qui craint n'est pas parfait dans l'amour donc la crainte resahany eto zany crainte anankiroa samihafa le izy le ray ho an'Andriamanitra zany raha manana crainte zany ianao zany ho an'Andriamanitra zany commencement de la sagesse satria maninona misy raha zany fa le ray phobos zany hoe olona anankiray zany amin'ny un Jean io zany tsy ao anatin'ny fitiavana ohatra hoe olombelona ohatra. De on va comprendre une chose parce que vite fait ici. Matthieu 25 juste ho azontsika le zavatra zany